fitia miandrondroany satria fankalazana izy ireo ny noely roa ambin'ny folo sy roa arivo niaraka tamin'ireo ankizy sahirana kamboty ireo manana fahasembanana avy amina fikambanana samihafa ary koa ireo zokiolona mahatratra sivy ireo akany fanabiazana ireo akama 67 hectare sekolo mareny eto Madagascar na SMM ny orchidée blanche ny rianala saint michel ny centre Rajoelina saint paul ambomanga kely ny akany tsimoka nosy avaratra ny maison daina avy any ambatolampy toeram-pitaizana be antitra masoandro mody fenomanana ny foyer du coeur ampandrana ary vahiny manokana teto ny index de Madagascar na jamba manoloana ny zava-mitranga dia mizara faliana ho an'ny hafa isika hoe ramatomialy Rajoelina filoham-panorona ny fikambanana fitia ary volana mahafinaritra ny volana desambra satria volana fahany ankizy rehetra manonofy andro fifaliana ihany koa ary andro mpanantenana volana desambra izy izao volana mahafinaritra volana afahany ankizy rehetra manonofy satria manantena ireo dadabe izy andro sarobidy koa andro natena jesosy kristy andro zarana afaliana olona rehetra ary andro fanantenana ihany koa izany afaliana izany dia hozaraina antsika rehetra anatriky tondroany dia ianareo ankizy ianareo sofidirany ranandreny ianareo aneny centre samihafa ary ianareo tompona andraikitra rehetra izany manasitanay atao amin'ny fikambanana mity ankalaza miaraka aminao rehetra androany izany telokony mety izany amin'ny endrima no manenotsika izany afaliana izany eto androany isy masi eto isy sirika ihany koa ary tsindra rehetra ndre izay tonga eto dia asainay anafanay fetiany lafatra tikopetraka amin'izao fetimpisifaro zao dia eo amin'ny zavatra rehetra mitrano eo amin'ny fiainatsiray avy dia mizara fahina ho an'ny hafa tsika rehetra samy hotratry ny noely maneny ny fiadanana sy ny fahasoavana ho antsika tsiray avy samy hotratry ny taona vaovaotenany fosy ary maneho fahasalamana sy fahombiazana ho antsika rehetra mpinana rehefa krismasy ny andro dia ny fanamahena zany any mitokatranotsika iavy ity dia misy sapara ary rehefa misy sapana ny azo hoely dia tokoikan'izay dia tokony misy ny dalabeny hoely ka nangatanay izany hoavy ao tonoko mitondra afaliana ho an'ny ankizy mitondra afaliana ho antsika lehibe ihany koa ary izara fanomezana koa mangataka ny tanoraika zany izany mba hiditra amin'ny manoely ny ankizy azy teto dia nampiseho ny taletany a ireo ankizy ireo fizarana kilalao maro samihafa nataony dadabe noely niaraka tamin'ny ramatomialy Rajoelina zareo ao amin'ny index de Madagascar kosa dia notolorany fikambanana fitia tena fotsina kany blanche fisadimapolo miampy kirary isonjara ireo zokiolona fa nahazo vatsy isan'olona nahitana menaka siramamy savonjy ary vary lanonana ny arahana tamina mpanakanto samihafa ny teto
Sakafo feo mitolakandro Marie fa natratra enjato ireo ankizy notolorina fanomezana tonga teto androany ary 50 kosa ireo olon-dehibe tao anatin'izany ireo mpanabe.